Miarahaba anao manaraka ny météo amin'izao takariva izao. Ny hanombohantsika azy toy ny mahazatra ny sary azon'ny zanabolana araka ny hitantsika amin'ny sary izao. Ity ilay sisan-drahona navelan'i Francisco izay efa manohy ny diany tsikelikely mandeha miakandrefana izy io ary tombanantsika hiditra amin'ity morontsiraka atsinanan'i Madagasikara ity, eto amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana manakaikaiky ny distrikan'i Vatomandry ihany no hidirany any amin'ny alakamisy hariva any ho any izany. Vokatr'izay dia efa manomboka miaina an'izay rotsak'orana izay iny faritra iny amin'ny alakamisy, fa ny andron'ny rahampitso aloha mbola ny alizay izany no manjaka ho any aty amin'ny ilany atsinanana, fa ny tapany avaratra dia mbola mitoetra hatrany ny volon'andro fahavaratry ny zoma. Dia efa ny fisian'ilay andro andian-drahona hoentiny moa izany no mandrafitry ny toetr'androntsika eto Madagasikara, ary saika miverina ny orana amin'ny ankapobeny. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny andro rahampitso vao maraina, dia hisy orana ety amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iray manontolo aty, indrindra fa ny aty amin'ny faritry ny Sofia sy Boeny aty izany. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa indray dia efa manomboka mahazo andian-drahona izany ny ampitso maraina, ny ambiny moa izany maina tanteraka amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro kosa indray mitohy hatrany ny rotsak'orana raha ny aty amin'ny tapany avaratra izay miitatra izay aty amin'ny faritry ny distrikan'i Alaotra, mahazo ihany koa ny tapany avaratr'i Analamanga, Itasy sy aty amin'ny Vakinakaratra aty. Isan'izay orana tandridraona mety ho rakotroka izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Melaky sy ny tapany avaratry ny faritry ny Menabe any izany. Ny ambiny maina ny andro Amin'ny ankapobeny, ny maripanantsika ho an'ny rahampitso dia efa manomboka ahitana fidinana tsikelikely aloha izany raha ny maripana ambony indrindra ny eto ampovoan-tany, raha ny ambany indrindra kosa indray dia ahitana fiakarana kely aloha izany raha ny any Antsirabe, fa ny eto Analamanga tsy miova firy. Ny morontsiraka kosa indray dia mbola mafana ny aty amin'ny morontsiraka andrefana iray manontolo aty, ary ny farany ambony dia any Toliara any mahatratra 35 degré Celsius. Ny andron'ny alakamisy dia efa manatona ny amorontsiraka moa izany ny ilay tangodraona izay sisa navelan'i Francisco. Marina fa tsy rivodoza aloha izy aloha niditra an-tanety, fa na izany na izany fa manomboka mitondra rotsak'orana aty amin'ny ilany atsinanan'ny atitany aty izy, ary saika ny tolakandro dia hiaina orana tandridraona mety ho arahi-kotroka ny faritra maro saika manerana ny nosy izany, ankoatra ny aty amin'ny tendrony atsimo, fa somary ho betsabetsaka izay raha ny aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy ny any amin'ny faritra Atsinanana iny mety miitatra izay aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro aty. Ny maripana ao anatin'izay dia efa manomboka misy fiovana tsikelikely, satria ny ambony indrindra dia midina midina hatrany ny maripana, indrindra ao ny aty amin'ny morontsiraka Atsinanana aty sy ny aty amin'ny ampovoantany, fa ny ilany andrefan'ny Nosy mbola saika voatazona aloha izany ny mafana. Ny andron'ny azoma kosa indray no andeha hamaranantsika azy. Mitohy hatrany ny orana satria dia efa vinavinaina tafiditra aty amin'ny amorontsiraka atsinanana aty izany ilay andro ratsy. Vokatr'izay dia somary ho betsabetsaka raha ny rotsak'orana ato amin'ny manodidididina ny Vatomandry sy ny any amin'ny faritry ny Mananjary iny. Mahazo ihany koa miitatra hatraty amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga aty ny ambiny. Manorana hatrany ny andro izay mety manomboka maraina ny aty amin'ny faritry ny Ampovoan-tany, mitohy izany ny takariva manomboka maimaina izany raha ny aty amin'ny morontsiraka atsimo aty, indrindra ho any amin'ny morontsiraky ny Faradofay ihany izany. Ny maripanantsika ao anatin'izay dia mbola tombanana mihamidina hatrany aloha izany raha ny maripana ambony indrindra ho any aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny ampovoan-tany, ahitana fidinana kely ihany koa raha ny aty amin'ny ilany andrefan'ny atitany aty izany, fa ny mafana indrindra mbola aty amin'ny Faritry ny Tuléar aty hatrany. Izay indray ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka ny météo. Veloma tompoko.